Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Valombe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pony tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemray miaramita no samy salama miaramita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iporemina doly zay ale andrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny LEJT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente LEJT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM manolotra anao ny LEJT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Sanjay Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Tompoko lasy tompoko vavy faly tavoana aminao atao anatin'ny fandarana LEJT atao anatin'ny fahitalavitra Dreamina ny tenako amin'izao takariva izao ary manasa anao ampanajana anaraka ny fampalam-baovaontsika amin'ity androany ity ireto avy hatrany ireo lohatenim-baovao. Vato lafidy mitety bidy amina dolara maromaro no sarina teny Ivato Maly nokasaina aondrana any Sri Lanka. Nahiditra ponja vonjimaika eny Antanimory ilay ramatona mily ny fiara Toyota RAV4 voatontonona ho nandona ka nahafaty an'i Kevin Young. Nambara tamin'ny fomba ofisialy androany fa i Monica Rasoularson no filoha vaovao ny OJM vato 577 tamin'ireo mpifidy 727 no azony. Nametraka fitoriana ny amin'ny fibodonan'ny tany ny Sirama, fitoriana izay tsy hanavahana iza na iza mikasika ny tanin'izy ireo. Fanondranana ny harem-pirenena vato lafidy nahitana karazany tahaka ny safira sy emeraude izay tombanam-bidy hatrany amin'ny $500 na ihany koa $1,750 tapitrisa ariary mahery any no saika naondrana teny Ivato Omaly. Tsy tanteraka moa izany satria dia tratehaka teratany Sri Lanka no fantatra fa nitondra izany nisy ny taratasy izay fanambarana nyty entana izay ny tondrana anireo vato lafo vidy ity saingy latsaka ambany sandany tena izy no nambara hoy ny teo anivon'ny fahadiranana ny aiky ny mbola mahagoragora kosa ny fanaraha-maso ny fanondrana ny harem-pirenena eto Madagasikara ny sekretera jeneraly izay miadidy ny zandarmaria am-pirenena isan'ny tonga nijery akaiky izay raharaha izay ho an'ny Omaly andeharahantsika ny rindrantsary ny rivinirina tekaleo. Teratany Sri Lanka iray no tratehaka teny Ivato Omaly niaraka tamin'ny entana nentina raha nikasa hanondrana vato lafo vidy nahitana safira, emeraude sy chrysoberyl. Natao entana nenti-tanana na bagage à main tato anatin'ity vatakely mifatotra ity ireo raha ny fanazavana ry tombanana hatrany amin'ny $500 ny tombam-bidiny mahery ny $2,750 tapitrisa ariary raha atao kajy vola malagasy.
ambany lavitra ny tomban'io anefa ny voasoratra atao amin'ny taratasy fanambarana sy takanamoany izany teny amin'ny seranam-piaramanidina. Izy moa zavatra fatao matetika anatin'ny contrôle ohatran'ireto zay indrindra ny tout ce qui est pierre précieuse sarotra no afana mahita satria zavatra kely ohatran'ity déclaren'le olona amina formalité zay nataony ihany fa ny espèce ny marchandise tsy mifanaraka amin'ny antota taratasy zay napetrany. Raha ohatra ka anatin'ny facture zay anondraniny ny entana $13,000 no resahany tao dia rehefa nataony tombatombana dia mahatratra any amin'ny $550,000 ny valeuran'ity zavatra kely ity. Ny procédure moa rehefa misy ny constatation ohatran'ity dia verbalisena le olona zany dia efa maneno ny verbalisation ao amin'ny bureau ny douane ao dia avy eo misy ny garde à vue dia misy ny déferment ho an'izay arakaraka ny suiten'le procédure. Nyity moa no resahako teo foana hoe $500,000 zay ngamba ny 550,000 efa maherin'ny $2 milliards zay ny tombana zay napetraka amin'ity zavatra boaty kely ity satria safira ny ao anatiny ao misy émeraude ny ao anatiny ao misy safira bleu, safira rose, misy émeraude, misy karazana pierre tena hoe ambony valeur be zany izy. Loharanom-baovao sy fanairany mikasikana fanondranana tsy ara-dalàna no hanomezana baiko ireo tompon'andraikitra ijery ity raharaha ity tokony ho tamin'ny iray ora no nandeha ny fiaramanidina saika iondranan'ireo harem-pirenena ireo saingy tamin'ny eninora sasany vao vita ny fisavanana tao ka nahatrarana izany. Ny aiky ny sekretera-panjakana miadidi ny zandarmaria-pirenena ny général Serge Le fa mbola goragora ny fanondranana antsokosoko ka mahabetsaka ny fahatratrarana entana lafitahaka izao. Tsy nilaviny ihany koa ny tsy firindran'ny asa na dia eo aza ny fanamafisan'ireo fepetra. Raha mijery an'ity taratasy tsika taratasy-panjakana izy ity dia fantena mipetraka hoe voafitaka ve le mpiasa-panjakana sa tsy nijery mila fanadiadiana zay. Za manokana dia manafatra tany amin'ny omby tany amin'ny basy no teny farany fa valable zay afatrako zao eto. Raha zay mpiasa-panjakana olom-boatendry no tsy manao ny asany dia lasa ny mpitondra fanjakana lehibe ray aman-drentsika ny vaompaompa tsy azo ekena zany. Tsy azo ekena zany. Ho an'izay nanao an'izany dia ajanolo manomboka androany fa zay nataonao raha mbola hokarohana. Zay ny police judiciaire zay rechercher et constater les infractions à la loi pénale. Zany hoe rehefa nanao ianao dia mijanona aloha fa zay nataonao raha mbola mety ho jerena. Ka afatra ho antsika rehetrarehetra surtout je m'adresse amin'ny mpiasa-panjakana olom-boatendry tompona andraikitra manome taratasy. Androany aloha zany dia ny resaka arenan-kibony tany no resahany. Tsy manona anaran'olona fa raha ohatra ka avy aminao no mahatonga zavatra ohatran'izao dia tokony eritreritra anao fa tsy ohatrany tsy gasy tsony ianao. Ny gasy tsy ampinao zany fa ny vahiny no ampinao amoaka ny harem-pirenena fahatany fotsiny ho hita eo moa raha ohatra misy firaisana tsy kombakombana tsisy. Za tsy afaka hiteny androany satria mbola constat natao androany ny enquête no hamaritra an'izay zavatra zay. Any Sri Lanka no saika iondrany ireto vato ireto mbola tanana anaovana fanadiadiana ilay vata kely ny itondrana izany. Ankoatra ireo vato lafo vidy ihany koa dia ny fantatra fa nisy entana hafa mbola anaovana fanadiadiana sarona tamina olona iray hafa saingy niaraka tamin'ity sidina omaly ity hatrany. Andro vitsy lasa ihany koa izay no naraisana tatitra fahatrarana volamena 20 kilao tao Seychelles. Sambo niainga avy tao Nosy no nambarany teo anivon'ny fahadjeranana fa nitondra ireo volamena ireo. Ity faran'izay efa nangatahana alalana ahafahana miroso amin'ny fanakiazana. Omaly dia nandefa taratasy tany amin'ny ministeran'ny fitaterana avy eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Taratasy izay mangataka ny fitakiana fahazondalana manokana ho an'ireo rehetra iondrana ka ho ankatoavy ny filoham-pirenena. Fepetra izay nambara fa isorohana ny mety ho fanondrana antsokosoko ny harem-pirenena. Tsy ny fanovana ny talena ny minisitra misahana ny angovo no olana mampikatso ny orinasa Jirama hoy ny faneho-kevitry ny antoko otrikafo tsy manapaikady maharitra entina amahana ny olan'ny famatsiana ny rano sy ny famatsian-jiro ny fitondram-panjakana raha ny fanazavan'izy ireo hatrany tokony roso amin'ny fanangana fotodrafitrasa mba amokarana angovo azo avaozina ny fanjakana ary maro ireo fandanimbola mampiditrosa ny orinasa raha ny faneho-kevitry ity antoko ity hatrany tady baovao entiny Fenoaja Ariane sy Stéphane Rakotomalala.
Mitarasoka ny olan'ny orinasa-panjakana misana ny famatsihana jiro sy rano eto Madagasikara hoy ny antoko otrikafo androany. Tsy mipetraka amin'ireo olom-boatendry tanànan'ny Jirama ny olana hoy izy ireo fa ny fitondrana foibe no tsy mahana paikady maharitra entina hitantanana izany. Io ny fampandehanana ny orinasa Jirama io tsy vitany fotsiny hoe nahazo dia zena minisitra vaovaontsika fa mila politika matipaika avy amin'ny mpitondra fanjakana io zay atreto aloha dia tsorinay otrikafo zay tsy mahita taratra ny politika ny mpitondra fanjakana amin'ny lafiny angofo. Ny orinasa Jiramange na ny ministera na ny fanjakana dia tsy manana finiavana anao an'ilay ataontsika hoe karazana centrale hydraulique satria izay dia mieritreritra fa ireny no investissement ngezabe tokony ataony mpitondra fanjakana raha mieritreritra analy ny olana amin'ny resaka famatsiana jiro sy rano eto. Maro ny lesoka eo anivon'ity orinasa-panjakana ity. Azo vahana ireo olana mba entina anarenana izany ho hiatrany ny fanehoan-kevitra. Ny hevitra ny antoko fa efa famarotana ankolaka ataon'ny fitondrana ankehitriny ny orinasa ny zava-miseho. Fa ny mamotika an'io orinasa mpanjakana anankiray io dia vokatra ren'ilay contrat IDB zay tsy mazava soniavina miaraka amin'ireo mpiara-miasa amin'ny Jirama zany hoe amin'ireo société tsy miankin'ireo. Tsika zao malala tsara fa hatramin'izao ny fampandehanana ny jiro sy rano eto dia mbola mifototra amin'ny resaka solika. Rehefa amin'ny resaka solika tsika misy groupe. Ireny groupe ireny nefa BDB amin'ilay groupe no tsy mandeha akory nefa andoavan'ilay orinasa Jirama vola. Betsaka amin'ireny groupe ireny no matilava nefa andoavana vola. Ankoatra ny fahamanany olan'ny jiro sy rano miandrandra ny fanohanan'ny fanjakana ny sosialim-bahoaka ny antoko indrindra amin'izao fandiniana sy fandaniana ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020. Tokony ifantoka any amin'ny fitsinjovana ny vahoaka ireo solombavam-bahoaka sy olona raha ny fanazavana hatrany. Fanolavin'ny prefektura ny tanàna kosa ny fampilazana fitokonana izay nataon'ny sendika ny mpiasan'ny fahajeranana na ny Sampidou taoriny taratasy fampahafantarana nataon'ireo sendikalista ireo ny alatsinainy lasa teo tsy azo ekena ary nolavina avetrany ity fampilazana fitokonana ity raha fintinina ny valikafatra avy eo anivon'ny prefektura ny tanàn'Antananarivo fitokonana izay tokony ho tanterahana reharitra 7 ora manomboka raha ampitso sy amin'ny zoma rindrantsary ny rivinirina tekaleo. Mitsipaka ny fampiomana fitokonana faobe ataon'ny Sampidou manomboka raha ampitsona avy eo anivon'ny prefektura Antananarivo. Iray andro taoriny taratasy fampilazana fitokonana nataon'ity sendika ity dia namaly avy hatrany ny prefet ny polisy omaly. Voalaza tao anatin'ny valikafatra fa tsy fotoana mahamety azy no anatanterahany Sampidou ny fitokonana. Fa ny onany tsy fankasitrahana ny fitantana ankapobeny avy eo anivon'ny fahajeranana. Voalaza tao anatin'ny taratasy izay nosoniavin'ny jeneraly Ravelonarivo hatrany fa iray amin'ireo mpiantsehatra miantoka ny fampidiram-bolam-panjakana ny fahajeranana ka hitarika voka-dratsy ho an'ny toe-karem-pirenena ny fikatsoan'ny asa. Ankoatra io anefa ny filazana ihany koa fa tsy mitombo n'ity fitokonana kasaina tanterahana ity satria tsy ara-dalàna ny fomba nanapahana azy izay natao nandritra ny fivoriam-be tsy ara-potoana. Etsakilan'izay dia efa nampandrehany koa ny foibe mpitantana ny fahajeranana fa mitoy ny fisokafan'ny sampan-draharaha sy ny fandraisan-draharaha rehetra manerana ny nosy manomboka raha ampitso na dia eo azan'ny fitokonana ny Sampidou. Fanahiditra amponja vonjimaika eny Antanimora ilay ramatoa namily ny fiara Toyota RAV4 izay voatonona ho nandona ka nahafaty any Kevin Young izay teratany Sinoa nandritra ny lozam-piarakodia niseho teny Mandrosoa Ivato tamin'ny 27 ny volana septambra lasa teo. Omaly no niatrika fampanoavana indroa ny raharaha ka namoaka izao fanapahan-kevitra izao andrasany indray ny fitaom-pitsarana amin'ny 27 ny volana oktobra ity ny alatsinainy lasa teo ratsivina no nanao hetsika manoloana ny fitsarana ny fianakaviana sy ny akaiky ity tovolahy 17 taona maty ny lozam-piarakodia ity mbola mifamaofao ny raharaha satria dia misy fiara Starex voatonona ho tompon'antoka tamin'ny fandonana ny Kevin ihany koa ankoatra ilay fiara tsy mataho-dalana ary misy fiara iray hafa
voaroroa ihany koa tamin'ity raharaha ity izay mbola karoana ny mpamily azy voalaza fa anontolo iara moa no misy azy io. Mandra-piandry ny didim-pitsarana dia tsy mbola nahazoam-baovao fanampiny ihany koa ny fivoarany fangatany voapanga izany hoe ilay ramatoa izay anamily ny fiara tsy mataho-dalana ny amin'ny tokony hamerenana ijerena ireo caméra de surveillance ireo hôtel lehibe manodidina ny toerana izay nitrangan'ny loza. Andrasana araka izany ny fivoaran'izay raharaha izay. Dia rehefa avy niseny tao anatin'ireny dokambarotra ireny isika dia anaraka kosa indray ny toyan'ny fampahalalam-baovao mikasika ny olana eny anivon'ireo fampianarana ambony avy hatrany indrindra fa ny eto Antananarivo tonga ny fampidinika sy nandroso vahaolana makasika ny karaman'ireo mpandrarao amin'ny Université n'Antananarivo ny tompon'andraikitra avy eo nivon'ny ministera androany mbola andrasana hatramin'ny rahampitso indray ny valin'ny fitakiana ny karama raha ny tatitra nataon'izy ireo androany. Mbola nitoy androany maraina moa ny hetsika izay nataon'ireo mpandraraha ireo saingy fotoana fomonja dia ravan'ireo mpitandro ny filaminana izany. Teny an-toerana ihany koa nanaraka akaiky izay ny toe-draharaha izay Rina Fanirso sy Dolphe Rakotiniainy. Fa za aloha zany raha ny tokony miendry zareo samy olon-dehibe mifanaika. Nanomboka tamin'ny 7 ora maraina teo eo no nitarika hetsika sy nandoro kodiaran'indray ny PAT tetsy amin'ny Université an'Antananarivo renivohitra. Tsy nahatra ora roa akory ny fizany satria tonga nandrava avy hatrany ny mpitandro ny filaminana. Tonga teny an-toerana nandravana ny olana ihany koa ny solotenany avy eo amin'ny ministera. Nilaza ireo vahaolana samihafa ny amin'ny hetsika izy ireo. Somary nitolerena kely zany aloha le PAT tamin'ny resaka grevy. Ny antony dia tonga teo ny dafy ministera dia tonga teo koa ny député nandresa lahatra zany ny fisian'ny bondekesy zay efa hoe efa any amin'ny poste izy efa hitana masonay teo moa izy any amin'ny téléphone zareo any ka hoe le dafy ministera zany efa niara-nivory taminay tao dia tsy nandratra amin'ny fariny satria maika andeha anatotosan izy any amin'ny poste mba ahafahan'le izy tonga any amin'ny banque allant zao dia zao mba tonga dia crédité ny banque farak'izay aingana le izy tsy ataran'le izy tsony. Dia manatena zany ny PAT rehetra fa manomboka androany après-midi zany dia efa somary azo SMS makasika an'izay karama zay dia amin'ny alina manontolo ka nahoana olo zany nitapaka teo dia miverina tany zay raha be somary amin'ny 6 manome an'izay consigne rehetra makasika an'izay. Samy nanana ny fomba nandraisan'ny tatitra kosa ireo mpandraraha tao ireo nanaiky ny fandaminana napetraka saingy nametraka fanamariana makasika ny fanatsarana ny fandraisana ny karama mampiasa eny amin'ny anjerimanontolo. Teo ihany koa anefa ireo nilaza fa fandrirarirana fotsiny ihany izao atao azy ireo izao fa tsy mizotra araka ny tokony ho izy akory ny fanefana ny karamany mpiasa. Za moa zay dia manaja an'izay fepetra zay ary fantatray fa nisy ny fionana tamin'ireo fitondram-panjakana tamin'ny fitondrana tetỳ amin'ny université dia mino fa ray aman-dreny ary mino fa mahavaolana zay fa ny olana kely indro kely somary olana amin'izy hoe vao mianatra raty koa ao anatin'ilay zavatra zany zavatra mbola karazana ohatrany hoe kobay zany zay ao anatin'ity zava-baovao hoentina natsarana amin'ny fandoavana ny karama amin'ny PAT ny Université an'Antananarivo ity dia mety misy azo zany SMS anio dia anio nefa ny atahorana mety misy tsy azo SMS mihitsy. En plus le numérisation zany efa miazakazaka be tokoa ny teknôlôjia nefa raha ho an'ny mpandrarahany université manokana dia misy amin'izy ireo zay tsy manana na dia telefôna akory aza. Le tatitra teo aloha raha zavatra misy ainana amin'ny situation ohatr'izao dia tsy mahafapoanay mpandraraha mihitsy le izy. Zavatra dia davinay tonga dia tout de suite bon de caisse tokony aty amin'ny agent comptable anay fa tsy hitako izay diralizy any amin'ny poste le zavatra zany fandraisana alizy misy zavatra rirarira be ao ambadika le izy. Ny va amin'ny ampahany hatreto ny olana hoy ny ankamaroan'ireo mpandraraha teny an-toerana no mariany manokana kosa fa raha toa ka misy mipika ny fampanantenana natao azy ireo androany ny amin'ny fahatongavan'ny karama dia hiamafy kokoa noho ny teo aloha ny hetsika ary tsy ato izany mandrapivalin'ny fitakiana. Fa lany ho filohan'ny olavitry ny mpanao gazety na ny OJM androany i Monica Rasolo Arson nandritra ny fanambarana ny vokatra ofisialy vato 577 tamin'ireo mpifidy 720 sy 720 sy 700 no azon'ity kandida izay tokana nandray anjara tao anatin'ny fifidianana ny OJM ity natsidiny sady ny fomba hitantanany izay ho lafitra izay amin'izao fotoam-piasany izao
tsy ankilan'izay kosa dia nolavy ny fitsarana ny fitoriana ivondron'ny mpanao gazety izay mivondrona ao anatin'ny cellule de crise tsy janatra eo ny hetsika ataon'izy ireo manoloana ity raharaha izay isany tsy nanekena ny fanaovana amboletra ny fikarakarana sy ny fanatanterana ny fividiana izay obirao ny olafitry ny mpanao gazety izao. Rina Fanirso, Dolphe Rakotiniaina. Nambara tamin'ny fomba ofisialy androany fa imony Karasolarson indray izao nofoloan'ny olafitry ny mpanao gazety. Ilay ihany kandida tokana tamin'ity fividianana ity no sady mpiasam-panjakana. Isan'ny fanavaozana apetrany amin'izao fotoam-piasana izao moa ny fanavaozana ny lisitry ny mpanao gazety isan-jokajy ny draninambarany. Imasona kokoa izany mba hisiny ny fangararana araky ny fanazavany. Izahay zany zao efa manana ny plan stratégique 2021-2025 izay ho alefa eny amintsika any amin'ny deska tsirairay avy ao arin'ny AG izay ho ataon'ny Brao. Ao anatin'ny asa voalohany ho atao efa notenenina tao anatin'ny fampelezan-kevitra ny hoe fampiombonana dia ametraka an'izay rafitra ahafahana mampitovy ny fomba fijery izay izahay. Eo ihany koa ny fijerenan'ny karatra sy ny fanolorana ny karatra ho an'ny mpanao gazety izay ho ataonay hoe tena hojerena isam-paritra mihitsy izy io dia tena hojerena par desk par jerena tsirairay satria ho tonga hoe ty aminay zany zao ireo dossier rehetra mahakasika ny hoe mpanao gazety dia eo zany zahay Brao sy ny kabinetra izay ho atsangana hijery tsirairay hoe aiza tokoa iza ny tena mpanao gazety aiza no hanaovana ny karatra aorianan'izay fa tena tsy maintsy hojerena tsirairay par desk mihitsy io efa misy fomba fiasa moa naroson'ny filoha-lefitra eto Analamanga. Atetsinkilan'ny kosa mitoetra ny fanoherany vondron'ny mpanao gazety mivondrona ao amin'ny cellule de crise ity hetsika ity. Androany no niakatra fitsarana ny fitoriana roa teny anivon'ny fitsarana tampony. Fampiatona ny latsabato ny Brao ny olafitry ny mpanao gazety ny iray kosa ny fanafoanana azy. Fitoriana izy samy nolavin'ny fitsarana avokoa. Fitoriana roa moa zany napetraka tato dia rejeté ny fitoriana rejeté zany ny didindraisin'ny mpitsara. Zany anefa tsy midika hoe hijanona hatreo ny hetsika ny cellule de crise fa mitohy hatrany ny ady ataon'ny cellule de crise manoloana an'izao botolo sy anjozay ataon'ny ministera eo anatrehan'ny asa fanaovan-gazety izao. Dia efa misy dravitra maromaro moa zany efa noman'ny cellule de crise tsy dingana ihany, dingana ray everina fa tsy maintsy natao sy tsy maintsy lolalovana dia efa iny ny didy dia miroso amin'ny dingana manaraka indray angamban'izao izay ho ampahafantarina antsika ny andalana eny foana. Tsy ahivina fa fitsabahan'ny ministeran'ny fiserasera ny raharaha tokantranon'ny asa fanaovan-gazety noloaran'ny poeran'izao 10 eo amin'ny rotonta izao izay nahatonga ny fijoroan'ny cellule de crise. Hatreto aloha hita ho mitombo hatrany ny antsana mampisaraka ny ministera amin'ireo mpanao gazety mivondrona ao amin'ny cellule de crise raha ny zava-misy nojerena. Fanametraka fitoriana ny amin'ny ambaran'izy ireo fa fibodona ny taniny ny Sirama orinasa malagasy mpamokatra siramamy efa ho 7 taona nijoroany ity orinasa ity ary ara-dalàna avokoa ireo taratasy manambara izay fijoroany orinasa izay manerana ny nosy raha ny fanazavana soratra amin'ny orinasa ihany koa ny akamaroan'ny tany izay iorenan'ny Sirama araka ny tatitra nataon'izy ireo ka tsy tokony ho azon'iza na iza kitihana na amidy mihitsy. Rina Fanirso, Dolphe Rakotiniaina. Tsy midika ho tompony avy hatrany izay nanajary na ihany koa nanorina zavatra teo amin'ny tany raha toa ka tsy ara-dalàna ny taratasy hoy ny tale jeneraly ny orinasa Sirama androany. Betsaka ny fireo milaza ho tompon'ny tany iorenan'ny orinasa rehefa nandalo olana kely ny orinasa teo aloha. Androany dia nanamafy ny teo anivon'ny Sirama fa azy ara-dalàna ary titré borné avokoa ny ankamaroan'ny tany rehetra iorenan'ny orinasa manerana ny nosy. Io tany io zany tsara angamba ho jeren'zareo fa ny tany Sirama tsy terrain privé tsy terrain privé non titré na terrain foncière privé non titré fa titré. Tonga dia tapitra daholo zany le resaka rehetra filazana fa io no tokony ho jeren'ireo raha te haka hoe ny haka tany zany ho an'ny olona zay te hanana tany dia tokony mijeren'ireny lalàna ireny satria afa natsaraina
natsaraina zany a nataondr'izay na tonga le refont natsaraina ny fomba fahazahoana tany fa azavaiko tsara io tany azo alaina io dia tany non cadastré non titré propriété privée de l'état io non cadastré non titré ny tany Sirama nefany dia tany titré borné amina société anonyme. Saika ny tany ny Sirama rehetra amin'izao no misy mibodo avokoa raha ny fanazavana. Efa nametraka fitoriana moa ny orinasa manoloan'izao raharaha izao no mariany manokana fa miantefa mivantana any amin'ireo mpibody tany ny fitoriana napetraka eny fa na ny mpiasa ny Sirama aza no ny varotra na miny mikitika ny tany. Zahay aloha tsy hoe tonga ny olona nahita ny situation dia hoe tsisy zavatra niraisina fepetra niraisina tsotra be hampanarahana ny lalàna misy fitoriana napetraka ihany. Manomboka zao zany ny Sirama amin'izay hoe sauvegarde du patrimoine zay dia mitiorony olona tonga dia miditra amin'ny tany satria tsy azo atao mihitsy zany mitovy amin'ny olona mamaky trano ihany zany aminay hoe ty misy trano zany zao dia tonga dia misy miditra eto dia hibodo an'ity trano ity dia mitovy amin'izay dia ataonay fitoriana na izy io dia torinay ny olona miditra keriny sy any efa misy zany ary mandeha zany tribunal zany zay. Ankoatra ny mpibody tsotra izao misy ihany koa ireo orinasa na olon-tsotra manorina zavatra eo amin'ny tanin'ny Sirama ary manana taratasy mahakasika izany. Isy ny fijerena akaiky ny mahakasika ireny. Manomboka izao ihany koa dia tsy mivarotra tany intsony ny orinasa Sirama fa fisandohana avokoa izany raha toa ka mbola misy hoetra ny fanazavana. Ahitana kolikoly avokoa ireo sehatra rehetra eto Madagasikara raha ny tatitra avy eo anivondry zareo Transparency International izay tafaresaka tamin'ny mpanao gazety androany ny sehatra ny fanabeazana ny fananantany ny fampianarana ny fahasalamam-bahoaka no tena ahitana betsaka indrindra an'izay kolikoly izay ankehitriny raha ny fanazavana trany misy kosa nefa ny fampitahorana sy ny tsindry mahazo ny mpanao gazety amin'ny fanatanteran'izy ireo ny asany eo amin'ny fanadiadiana lalina mandidina ny kolikoly andeha arahantsika ny vaovao mandidina izay. Mandeha tsikelikely ny dingana fanatsika fonandreo mpanao gazety amin'ny fiadiana ny kolikoly izay misy eto Madagasikara hoy ny tompon'andraikitra. Ahitana kolikoly avokoa ny sehatra ny fampianarana, politika, fananantany, tontolo iainana ary ny sehatra ny fahasalamam-bahoaka raha ny fanazavana. Ahitana kolikoly daholo ny atsika eto Madagasikara na sehatrina ao anatin'ny asa izay imasonay fotsiny no misy atao hoe programme maromaro zany tena iantsoroanay fahasalamam-bahoaka ny resaka eo amin'ny sehatra politika ny eo amin'ny sehatry ny fanabeazana pirenena fananantany sy ny tontolo iainana ireo zany no sehatra tena hoe imasonay fa tsy misy sehatra tsy voan'ny kolikoly aloha eto amintsika voa daholo izy rehetrarehetra ary zay mahasarobidy an'ilay ady atao amin'ny kolikoly satria efa mianaka loatra ilay izy dia fotoana zany zao antsika rehetra mandray an'izay andraikitra zay. Misy hatrany ireo fampitahorana mahazo ireo mpanao gazety manatsikafina ny kolikoly izay ataon'ny olona amin'ny sehatra isan-karazany eto amintsika raha ny fanazavana. Tsy mampiepitra azy ireo izany fa miroso hatrany izy ireo miady amin'ny kolikoly ary mampiseho ny zava-misy marina ho hatrany ity farany. Ny intimidation nge misy foana na ianareo mpanao gazety zao ary mino fa efa nahita na efa niaina an'izany resaka intimidation sy pression zany anatin'ny asan-gazety. Zay moa le situation eto amintsika fa tsika koa nefa na ianareo na izahay tsy mihemotra amin'ny zavatra toy izay fa efa zay le asantsika dia efa zay no hitsangana antsika. Miezaka hatrany ny Transparency International miady amin'ireo kolikoly izay hita amin'ny sehatra maro amin'izao mba hampandrosoana amin'ny firenena. Nisy moa androany ny famoahana ireo ankizy miisa 13 izay aparitaka hiady amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Fandro faharoa iatrehan'ireo parlementaira ny fivoriana ara-potoana faharoa amin'ity androany ity ho an'ny eny amin'ny lapany Tsimbazaza manokana dia nivory tamin'ny tolakandro hariva teo ireo filoam-boamiera izay andinika sy nanapaka ny fandaharam-potoana izoran'ity fivoriana ity ny antso ny fitondrana mba andefa ara-potoana ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana fototra izay ho ampiasaina ho an'ny taona 2020 sy 2020 ireo solombavam-bahoaka feno aja Ariana sy Anjara Kotondraina. Nivory ny tapan'ny marina teo ireo birao maharitra eo anivon'ny antemieram-pirenena mandritra izao fivoriana ara-potoana faharoa tanteran'ireo parlementera izao. Andro faharoa androany ka niroso tamin'ny fivoriana ihany koa ireo filoam-baomera isan-tsokajiny. Antony ny fivoriana ny fandinihana sy fanapahana ny fandaharam-potoana mandritra ny fihaonana voafetra ho 10 andro.
ho faritina ireo asam-boamera sy lahadinika isan-tsokajiny. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny filohan'ny antemieram-pirenena andefa ara-potoana ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana 2024 eny amin'ny antenimiera. Hanao tatitra ireo voamera-panadiady ivoaka mandritra ny fivorian'ny solotenan'ireo parlementera ihany koa ny solotenan'izy ireo eny anivon'ny voamera mahaleotena misana ny fifidianana ny seni mamana ny fivoriana ho an'ireo solombavambahoaka ny fifanatrehana amin'ny governemanta. Anisan'ny mbola olana goavana eto amintsika ny tsy fananan'ny tanora asa mendrika ho azy ireo sy mifanaraka ihany koa amin'izay fampianarana noradoviny mampidina ny toe-karena anaty firenena iray ny fahamaroana izay tany tsy fananana asa eo amin'ny tanora izay raha ny fanadihadiana nataon'ireo izay mivondrona ao anatin'ny tetikasa tany mafy teny amin'ny faritriva dia matetika ireo tanora tsy dia nandy fianarana no tena iarana izay tsy fananana asa izay mitarika hatrany amin'ny fahamaroana sy ny firongatry ny tsy fandriam-pahalemana nefa ny tsy fananan'ireo tanora asa ireo. Vaovao izay nataony ny aina Rasolo Arimanina sy Ianjara Kotondray. Tanora 40 no tsy anasa araka ny antotanisana avoakan'ny orinasa tsy miankina iray tamin'ny taona 13 izany hoe ny 70 isanjaton'ny tanora. Eny amin'ireo faritra iva ny tena maro anisy ireo tanora tsy anasa. Izay no anisany antony mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ireny toeran'ireny araka ny nambaran'ny tetikasa tany mafy. Lasa mangalatra, mandroba, manao sity mahery ireo tanora hoy izy ireo. Izy ireny matetika dia olona tsy dia navita fianarana firy, tsy manana diplôma sy traika efa entina mitady asa mendrika sy sahaza azy ireo araka ny valan'ny fanadihadiana nataon'izy ireo. Antoka iray entina mpandrosoana ny firenena noho izany ny fampananana asan'ny tanora. Sakana iray ho an'ny tsy fandriam-pahalemana indrindra ny amin'ny faritra marefina Antananarivo ny tsy fananana asan'ny tanora. Betsaka ny tanora eny fa tena hoe tsy manao ininona zany, tsy mahafantatra akory izany tontolon'ny asa izany. Any ka manamaro ireo ataontsika hoe acteur ny tsy fandriam-pahalemana ireo tanora ireo. Tokony hafantatra ny zavatra hainy ny tanora iray mialohan'ny sehatra anaty asa iray. Anisan'ny manampy ny tanora iray hitady asa mety aminy izany. Miankina amin'ny toerana tsirairay ny sehatra asa malalaka. Raha ny eny ambany tanàna eto andrenivohitra manokana izao, ny asan'ny tanàna no tena mahaliana sy mbola malalaka araka ny valin'ny fanadihadiana nataon'ny tetikasa tany mafy. Izay indrindra no antony nanatanterahana ny hetsika hifantohana manokana amin'ny fampananana asa. Aritra 3 andro ny hetsika. Isy matianina n'olatra fampiofanana mihitsy mandritra izany. Eo no hisafidianany tanora ny sehatra tena mety aminy, ny manavanana azy sy ny afaka ianarany. Misy 3 arivo ireo tanora andrasana anatin'io hetsika io. Ireo tanora marefo na ihany koa ireo liana amin'ny resaka asa no tena tiliana amin'izany. Mbola mitoy ny fampalam-baovao efa manomboka miroborobo eto Madagasikara ny fahavitrihan'ireo olona izay mirotsaka manao asa an-tsitrapo, asa tsy andraisa-tambiny nefa ahafahana manampy sy mahazo fahalalana ihany koa raha ny fanazavana ireo izay efa amperiny amin'izay firotsahana an-tsitrapo izay. Araka ny fanadihadiana natao teo anivon'ny ministera izay misahana ny firotsahana an-tsitrapo tamin'ny taona 2024 dia efa mahatratra hatrany amin'ny fitoetsy anoany ny isan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo an'ireo teratany malagasy izany ary misandraka amina sehatra maro isan-karazany izy ireo. Amin'izao fotoana dia tanora maromaro no mikasa ampivelatra bebe kokoa ny sehatra izay firotsahana an-tsitrapo eo amin'ny ara-kolotsaina izay eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fanampiana traikefa ny ivelany mihitsy. Aina Rabarso sy Anja Rakotondray. Ankoatra ny sehatra ara-tsosialy izay tena ahitana mpirotsaka an-tsitrapo marobe amin'izao fotoana, resy lahatra ka nomboka mivelatra kokoa ny resaka kolotsaina ihany koa ireo mpirotsaka an-tsitrapo havanana ny amin'izany eto amintsika. Dingana ho ataon'izy ireo voalohany ny fampahafantarana ny tantarany Madagasikara sy ny kolotsainy any amin'ireo firenenkafa any ivelany toa ny Frantsa. Mifanakalotra ikefa amin'izy ireo ary mitondra izany sy mizara ho an'ny malagasy eto an-toerana indray. Tanjon'izy ireo ny hitondra fampandrosoana eo amin'ny lafin'ny kolotsaina amin'ny ankapobeny mihitsy eto Madagasikara. Ao anatiny le atsoina hoe fiaraha-miasa eo amin'ny samy vondrom-bahoaka. Vondrom-bahoaka frantsay sy vondrom-bahoaka malagasy. Nisy ohatra teo hoe Finistera sy faritra Guiana. Nisy ohatra teo hoe Nouvelle-Aquitaine sy faritra Tasy.
nisy ohatra teo hoe alaotra mangoro sy département ny Ille-et-Vilaine any Frantsa. Tanora any amin'ireny faritra ireny aloha zany a voalohany indrindra no voakasiky le firotsahana sitrapo. Sady ohatrany hoe ambassadeur any Madagasikara ihany zareo rehefa tonga andeha any Frantsa any miresaka momba ny kolotsaina malagasy, miresaka momba ny firenentsika, miresaka momba ny malagasy amin'ny ankapobeny, ny tantarany Madagasikara, zavatra ohatran'izany. Mampahafantatra bebe kokoa ny Madagasikara isan'ny iraka ampanaovina andry zareo zay rehefa mandeha any Frantsa any izy. Araka ny nambarany tovovavy iray pirosaka an-tsitrapo ity dia tsy ampy hahafahan'ny firenena iray toa any Madagasikara mandroso raha ny resaka teknôlôjia sy siansa fotsiny no iompanana. Tokony iainana ihany koa ny kolotsaina izay mifanaraka amin'ny fiainana eny anivon'ny fiarahamonina eny ahafahana mitondra fivoarana. Any amin'ny faritra loatra mangoro izay misy ity tovovavy ity izao dia hita fa tena mila fanampiana eo amin'izany sehatra ara-kolotsaina izany mihitsy ny mponina fa indrindra ireo tanora. Ny olana tanora ny aminay tsy manana anao zany somary timide zany le fisetrana sehatra tsy mbola ampy mokoa tsy fotony zareo le satria le sehatra idirana mihitsy no vitsy iny mihitsy no tsy ampy dia ilaina hoe misy olona manosika mirasure an'zareo hoe tsy manino io mora io azo atao io ilaina io indrindra dia izay no tena hoe tokony hoe iompanina be kokoa ny faritra Ambatondrazaka. Tanora lasivavy eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 20 taona miisa 2 no anatanteraka ity firotsahana an-tsitrapo mahakasika ny lafin'ny kolotsaina ity any Frantsa. Efa nahasofanana teto an-toerana avy amin'ny France volontaire izy ireo ary anainga amin'ny volana ambony io. Aharitra 9 hatramin'ny 12 volana eo ny fijanonan'izy ireo any Frantsa ary iverina eto an-toerana izary izay fahalalana azony ho any malagasy rehetra indray. Tanjona ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Ndrembavy eo amin'ny fivoarany valaretina Covid-19 sy ny akon'izay maneran-tany efa feno ary tsy atonina marary intsony ny hôpitaly raha Romania no ny firongatry ireo ola vaovao izay hita sy voatily ary voamarina fa mitondra indray ny valaretina Covid-19 any an-toerany. Voaterina tsangana araka izany ireo tobi-pitsaboana vonjy taitra saingy efa hipoka ihany koa amin'izao fotoana tarany fitsaboana ny marary indrindra fa ireo marary mafy tao anatin'ny 420 ora farany ohatra dia tafiakatra hatrany amin'ny 770 sy 200 indray ireo olona namoy ny aindy raha toka 5 sy 2 alina isan'andro ireo tranga vaovao voamarina. Fanampanazavana. Any Romania amin'izao fotoana ampiasaina ho efitrano fandraisana marary ny fiara-pamonjy voina ary efa misy oksijena mihitsy ho an'ireo marary mafy. Fenohipoka ny hôpitaly rehetra any an-toerana torak'izany ihany koa ireo tobi-pitsaboana vonjy taitra izay voaterina tsangana noho ny fitombony marary ny Covid-19 tao anatin'ny fotoana fohy. Ao anatin'ny iray andro monja miisa 5 sy 2 alina ireo olona vaovao voamarina fa mitondra ny tsimokaritina coronavirus. Hany ka maty alohan'ny azahoana fitsaboana avokoa ny ankamaroany ireo marary noraisina tamin'ny fiara-pamonjy voina. Omaly talata manokana izany hoe tao anatin'ny 420 ora farany tafiakatra 770 sy 200 nisan'ireo olona namoy ny aindy tany Romania. Araka ny filazan'ny mpitsabo iray any amin'ny hôpitaly antsoina hoe Galatia any an-toerana miatrika ady mafy izy ireo amin'izao fotoana no iovalinaretina Covid-19 mianaka any Romania io. Tsy mbola nisy tranga ambony no ity andiany farany ity hoy izy. Olona 20 ao anatin'ny 420 ora monja no indray maty tao amin'ny hôpitaly Galatia manokana fotsiny. Nambarany ity mpitsabo ity ihany koa fa ny ankabeazan'ireo olona namoy an'ireo dia tsy mbola nahavita ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 avokoa. Tendrombohitra avo indrindra miisa 3 aty amin'ny kontinanta afrikana irery any sisa no mbola ahitana vongan-dranomamy maneran-tany araka ny tatitra navoaka ny fikambanana eran-tany izay misahana ny toetry ny andro na ny OMM dia tsy hita intsony ireo fa iepo ary ireo sisa tavela amin'ny taona 2020 dia anjavona tanteraka mitondra takaitra voalohany amin'ny voka-dratsy ateraka izay fiovaovan'ny toetry andro izay i Afrika kanefa ny 400 ny entona karbonika ihany no miainga avy eto amin'ity kontinanta afrikana ity.
L'Afrique pourrait bientôt perdre ses glaciers emblématiques. Ny tendrombohitra Kenya ao Kenya, ny tendrombohitra Rwenzori ao Uganda sy ny Kilimanjaro ao Tanzania, ireo sisa no avoana ahitana vongan-dranomamy eto Afrika. Tsy hisy intsony fa epo ireo amin'ny taona 2020 farafahatarany, hoy ny fikambanana maneran-tany misana ny faminavinana ny toetry ny andro na ny OMM. Tatra navoaka 10 andro mialohan'ny anombohan'ny COP26 any Glasgow. Mizaka ny voka-dratsy ny fiakaran'ny maripana-ny tany ity kontinanta ity, na dia ny 400 ny entona karbonika mely maneran-tany ihany azy no miaingeto. Tamin'ny taondasy, niafana aingana loatra ny kontinanta mihoatra ny fetra antony ny maneran-tany. Porofo mivaingana ireo karazana lozavoazanahary isan-karazany toy ny tondra-drano, ny fiotsahan'ny tany, ny hain-tany sy ny hafanana migaingainy. Ho an'ny faritra atsimon'ny Sahara ohatra, ahihana hibatra amin'ny 300 ny arikarena vaobe amin'ny taona 2020, tatra navoaka ny voameran'ny vondrona afrikanina misahany toe-karena ambanivohitra sy ny famboleny. Amin'ny taona 2020 ihany koa, afrikanina zato tapitrisa mahery no iaina anaty fahantrana lalina. Izany hoe tsy mandray afa-tsy $10 na manodidina ny 570 ariary isan'andro eo. Miantso ny firenena afrikanina rehetra hiroso haingana amin'ny fananganana foto-drafitrasa misana ny hydrométéorologie na sampana manokana andinika ny fivoarany tsingerin'ny rano eny amin'ny atmosfera sy ety an-tany, ary ihany koa anangana rafitra misana ny fampitandremana mialoha ny OMM. Et les systèmes d'alerte précoce. Any Syria, bomba roa no nipoaka indray tao Damas, 17 ireo olona maty tao anatin'izay ary 3 hafa naratra araka ny antotanisa navoaka farany hita ary ravany miaramila mialohan'ny fipoana kosa nefa ny bomba fahatelo izay mbola nokasaina apoaka tao anatin'izany. Fanampanazavana. Bomba roa no nipoaka teo akaikin'ny fiara fitaterana miaramila androany maraina tao Damas, renivohitry Syria. 13 no maty tao anatin'izay ary 3 hafa naratra. Bomba iray fahatelo indray no hita tao amin'ny manodidina ny faritra nipoahan'ireo bomba roa voalohan'ireo. Ravan'ireo mpitandro ny filaminana mialohan'ny poahana izany bomba fahatelo izany. Nanomboka hatramin'ny nitantanan'ny fanjakana ireo toerana ambanivohitra ho an-toerana, efa niavitsy ny tranga toy izao tao Damas tao anatin'ny taona vitsivitsy izay. Mariana, fa mialoha izay ireo mpikomy no nitantana izany toerana izany. Tamin'ny volana aogositra lasa teo, nisy bomba mipoaka ihany koa tao anaty fiara fitaterana miaramila. Nolazaina tamin'ny haino manjery tamin'izany fa court-circuit tao amin'ilay fiara no nampipoaka ny fitahirizana gaz tao amin'ilay fiara ihany, izay sady nitondra miaramila ihany koa. Miaramila iray no maty tamin'izay ary 3 naratra. Tahaka ny mahazatra mialohan'ny tena isarana dia ho atsidika vetivety aminao ny vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alakamisy. Anomboana izay vinany mety ho toetry ny andro izay ny any amin'ny tapany avaratry ny nosy, ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Diana sy ny faritra Zava, 30°C ny maripana ambony indrindra, 20°C kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Boe, ny faritra Sofia sy ny faritra Melaky. Isy ihany koa ny fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Betsiboka saingy anorana ny andro. 530°C ny maripana ambony indrindra ary 20°C ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Analanjiro sy ny faritra Atsinanana, 20°C ny maripana ambony indrindra, 40°C kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby toy izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Analamanga sy ny faritra Itasy, isy ny orana ho an'ny faritra Bongolava sy ny faritra Vakinankaratra, 30°C ny maripana ambony indrindra, 20°C kosa ny maripana ambany indrindra hita any Vakinankaratra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary anorana ny andro amin'ny faritra Moronmani, Matsiatrambony, ny faritra Yorombe, ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana, 30°C ny maripana ambony indrindra, 30°C kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso ho an'ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana, izy kosa ny rotsakorana ho an'ny faritra Androy sy Anosy,
5-30°C ny maripana ambony indrindra ary 10-10°C kosa ny maripana ambany indrindra. Dia izay no azoko natolotra taminao tamin'ity androany ity ankasitrahany ianao naharitra nijery sy ny ainy ny fampalam-baovao teto amin'ny logité hatramin'ny farany ankasitrahana ny teknisiana sy ireo namolavola ny vaovao androany mame fotoana anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Machuanga, Pampanatra Pitraikeva, Satara, Tukutera, professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra karapanondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Aza ao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mitana ho samy salama, miara-mitana miady amin'ny coronavirus.